Karaha volagnalahy zegny ve de hiresaka zagny aminao izy? Ka za aza tsy nihaino mihitsy zao hoe alain'ny zandary alain'ny zandary zao foana nasesisesiny aminahy teo. Mba tiako ho fantatra fotsiny hoe fa maninona ary aho nandosindosiranao foana e? Tsinontsinona re a! Sahirana kely fotsiny aho dia tsy manana fotoana hifampiresahana amin-dry. Izany ve no tena marina? Fantatro anie na afeninao aza e! Ny resaka ary moa efa tonga any amin'ny hoe hangataka anah ho vady mihitsy. Hum, grave koa zegny e! Zany anie hoa nataoko anao hoe tsy mahatokitoky an'izany intsony aho na hifona eo aza iny e! Hay kosa dia efa misy an'izao? Nina, ino ma ataonao ty e? Fa tsy zany tokony hanontany hoe inona no ataonao amin'ny resaka mizara mitokana ty? Ka tsisy rareko an'izay mpitiavanao any e! Fandolondolonao an'i Tsito no tsy mety amiko. Hay mbola iny bandy iny ihany ny problème nao. Ie, ka maninona? Tss. Ampifantariko anao mazava fa raha mbola Kevin koa ny anarako dia tsy maintsy ho azoko iny isaky ny hitako. Hay! Reglena ny problème dia avy eo mora azo ny fony. Hum. Koa zegny moa tianao tsara magnino? Za mba vavanao. Kay za tsy afaka controler-nao amin'ny raha tiako atao. Mba sahy miteny koa ianao miteny an'izany aty aminà. Za tsara vadinao. Fa za nefa manana lalana maha sipako anao. Tsara, avereno ity. Ny maman koa tsy hanaovana mihitsy izany. Efa fety ho ahy ny fanaovana an'iny. Any no zanako. Ao moa maman mba androany fotsiny ah. Mandeha tsika fa aza matahotra e. Mandeha tsika heno a. Oay! Fa maninona? Tsy hita ilay collier? Ah? Andriamanitra ô! Tsy aty amin'ny tendako intsony ilay izy. Zay ara le teneniko. Ay, tsy aro ah. Eo any aho fa sao marary ny zanak'i Neny. Zay? Zay. Bonne nuit hein. Alors bisous Neny. Zay. Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanam-po ny hoentim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana Mifohaza hoa miomana. Ndry ne tara eo e. Dry. Tsara. Andriamanitra ô! Tsiaro a! Tsiaro a! Maninona ianao? Mahefa! Mahefa! Haingana ianao fa marary Tsiaro! Mahefa hoa! Haingana hoa! Maninona? Marary hoa Tsiaro! Marary ahoana? Io jereo! Maninona zanako Mahefa? Mangina aloha ianao e! Mangina aloha. Raha sao hiantso dokotera aho. Haingana Mahefa! Allô? Allô, dokotera? Ie, ie, monsieur Mahefa ihany. Tongava rangahy marary ny zanako. Ein, aa, tsy mihetsika mihitsy. Tahotra tsy mahatsiaro tena. Mba tongava moa rangahy. Ay, ie, misaotra anao. Misaotra betsaka. Io. Ahoana hoa? Ho avy hono izy e. Haingakaingana ahoana? Ho avy hono izy. Manao anao zanako. Andao entina any amin'ny hopitaly Mahefa. Andraso e, efa ho avy eo ny dokotera fa andraso. Kosokoso ny tanana. Fa maninona kindry a? Maninona zanako? Fa maninona zanako e? Maninona anako? Tsiaro a, tsiaro, tsiaro kelin'i papa. Tsiaro, tsiaro maninona ianao e? Ahoana e? Aa! Tsy efa mihetsika ve ry zalahy? Asaivo mihetsika ry zalahy e! Tsy efa nalefako any ve ka inona indray e? Ssss! Rehefa tsy ianao rangahy ry zalahy dia asaivo mijanona. Tena ohatran'ny mandreraka a! Mandroso zalahy! Petrapetraha lesany. Aa! Zay e! Zay aloha fa mbola mivory aho. Bon! Tsotra sady mazava ny resaka eto a. Rehefa nandinika ny zava-misy aho dia tena tsy maintsy mandray anjara amin'io fifidianana ho avy io. Tsy risque be ve izany tompoko? Risque ahoana e? Izao fotsiny a, omany daholo ny zavatra rehetra rehetra, na ny fitaovana, na ny arak'olona, manomboka any amin'ny assistante lasa ny rafitra rehetra rehetra napetraka dia lasa io. Efa misy paikady izany natao tamin'izay? Ouf! Tsisy atahorana lesy ny amin'izany e! Milamina daholo izany fa izao fotsiny an, mila tsy maintsy alamina daholo ny zavatra rehetra rehetra, mila mandray andraikitra tsika fa tsy matoritory, rehefa vonona tsika lasa tsika ny fandresena, ao? Mazava? Raikitra ary, mihetsika lisany, ok? Ok. Dia manao ahoana izy io dokotera? Ah, efa tsisy atahorana intsony ny aminy. Izany hoe mila fitandremana hatrany an! Fa inona hoa ilay mahazo azy? Somary sarotsarotra ihany io cas-ny io. Fa ahoana dokotera? Nisy zavatra nampanelo an'izy io angaha? Hum, nisy colis zay namena io cadeau-ny de very le izy. Sa tena tsy fony angaha zay dokotera e, tena tiany be mihitsiny, hitako mihitsy hoe zay no nahavoa azy. Hum, ka aretim-po lalina no mahazo an'izy io. An? Zay no mahazo azy. Dia ahoana ny fanafodiny dokotera? Ilay natao teo? Ireny, fa izao an, mila Fitandremana tsara nareo, indrindra ny manao zavatra mety mampiteraka alahelo e, tsy mety, na koa hoe zavatra hafaliana be loatra zany an, tsy mety amin'io mahazo azy io, ka mila mitandrina tsara an, ie dia araho tsara daholo izay toromarika rehetra izay. Ie, misaotra betsaka dokotera. Misaotra dokotera. indrindra tompoko. Misaotra betsaka. Mirary soa azy e. Eny tompoko, arahanay antsakany sy andavany mihitsy. Zay fa dia mandra-pihaona. Mandra-pihaona dokotera. Eo foana raha ohatra misy ny ilanareo dia antsoy aho. Eny dokotera. Eny tompoko. Mandra-pihaona tompoko. Eny ary eo. Tena kivy aho. Dia inona ny atao Mahefa? Ka reny efa notenenin'ny dokotera ireny ka. Dia mitapaka indray izany ny fianaran'io zaza io hatramin'ny hafiriana. Aha. Aleo fa hoteneniko ny any am-pianarana. Ay. Aleo mankany aho. Ay. Tena milamina kosa lesy zany fiainantsika zany tsy tsara. Indrindra vao miaraka amin'ireto mademoiselle tavoahangy ireto. He, avy ndraiky anao lebe e, ndraiky balaoasinao e. Ha, balaoasy balaoasy lany inona fa i Ranjit aza no tena famo be an'io ko. Vato be moa zany e. Ola re ora leba. Ity ne mahay fitia mifamaly e. Raha omen'lah izy a, de omeny koa elah. De tamana elah a, sady mafana, mbola mahazo tsirony. Voalazanao lesy e. Fa zao ry tsa a, mpanafana amin'ny andro zizinina zany saosisy any an-jasana. Nareo mantsy mba ohatry ny efa afaka be ihany. Eritreritrinao fa lesy zegny e. Tegna tsisy raha milamigny zegny akory. Inona zao no tsy milamina eo? Misy mikorotana? Sa te hanova vazo hafa njay ve ka manko de mody hoe hoy aho hoy a. Tsy hoe tsy mahazo tsirony anie e! Fa le saigniny mitsy makivy za lesy e! Tegna tegna tsy reko an'zegny lebe. Fa ahoana le? Enao any ne mahay an'zegny e! Par intérêt fogna fitiavan'igny ke. Eh vie. Zao no teneniko an'lah ry ja a! Ny sipa ohatran'ireny tsy tokony ataon'lah mpagaga fa sipa mila revy, sipa mangataka zany e! Fa elah fotsiny no mila mahay mandanjalanja an'le izy, tsy azo atao mampiferinaina lesy zany poème a, fomban-javatra. Ohatry ny nampatahotra anay iny tenin'ny dokotera iny. Tena sarotra tokoa aloha izany hoe hitsabo aretim-po izany e. Inona moa izany ny atao fa dia tsy maintsy ampifandaminan-tsaina ihany e. Izay ange mahefa ny fanafody voalohany e. Ka raha i Tsiary be fo kely io an, tsy hahavita an'izany mihitsy. Dada, dia inona ary ny hevitra e? Hum? Mieritreritra aho hoe maninona moa raha tanterahantsika ilay hoe hanao vacances kely? Dia hanapaka firy andro indray izany ny fianarana? Aa! Ohatra hoe mandeha week-end tsika. Dia miverina ny alahady hariva. Kay zao no tsy azon'i Lara lehibe. À chaque fois zay mifankahita dia anataka anataka fô. Ny sainy mihitsy lesy efa voa am resaka fanatahagna e. Azon'la? Koko mihitsiny. To de fasambazana be ho anazy zany mahita an'i patron Janisy a! Fa zao a, taloha fô za azonao amindregny, fa za aminjao humm tsy possible. Hum, de very elah zany za izany ko. Fa magnino? Zaniko, izy kosa ve lesy de hiaritra amin'ny bandy mikikopizina ohatran'ny Ka tsy taiko izy ko. Za moa very nimeso aloha aminjegny liba ha! Tsisy viavy tsy tara mijarisiny am tanàgna aty e! Anao ataoko efa mahay zegny lesy ty. Eny ho'ako! Nareo moa bogosy no sady be sôsy hum! Rehefa tsy mety amin'lah tsony lesy de aleo tatazinay zay fa tonga eo. An? Nivolagninao moa tsika nde revaka ato? Ama, za tsy nivolana an'izeny e! Fa izy ngamba no tsa mahay maminany any fotsiny. Pssss, tsy sérieux kosa elah ty Raleba a! Efa anao nivolagna zegny ke tagny ke, modimody fany aky. De ty koa lesy, taiza ho aiza tamintsika teo aza nitenenako an'izany e! Fa fotoana fandalovana io fotsiny izao. Mbô ataova sérieux oa. Za ma laolo ty sérieux fa izy efa fotoana fandalovany mitsy zao io ref eo. Aa ary aleo lesy za andeha ko zegny edy izy. Tsy lety e! Njevy kosa ve lesy vao misasaka de nareo andeha hipitsika sahady e! Ahoana azy zany? Ke za tsy tia tratra aminazy. Ooh! Olo ty rapata! Sipa anakiray kosa ve lesy ny hanimbana arivo otran'izao le? Petsaha elah fa aleo avy eo anaovako azy. Aa! Mazotoa elah fa aleo za andeha. Aa! Za tsy tia tratra amin'igny feky. Jarisy, ambesa moa! Hohaniko zay rehetra zany ny tsako de hohaniko ny toaka de. Ka tsy vao mainka ve Mahefa reraka be amin'izany izy a? Latsinainga izy dia miverina mianatra indray izany e? Dia ahoana amiko koa ny asanao raha ohatra ka sanatria tsika ka taraiky any? Zay aloha e. Dinika e. Eny e. Aleo zany ho any fa lamina miadana eo Mahefa. Aleo zany ho any mihitsy. Ka tsy inona moramora amin'izany io. Hum. Ka inona ary ny hevitra hozy ianao? Ny very ange tsy ho hita intsony e. Ary maninona moa raha solointsika mitovy amin'ilay taloha iny e? Hum? Hividy indray izany e? Otri! Raha izay ve no hahasitrana azy sy hahasalama azy maninona? Mba mandinika ve ianao Mahefa? Efa iny colle iny ihany no efa saika hamozanao an'ny zanakao ohatr'izao. Dia mbola iny ihany ve vahaolana arosonao e? Ka tsy hitako intsony nge e. Tsy hitako intsony izay zavatra rehetra mety hampisinda ny alahelony. Hum. Dia aiza indray koa ary ny vola amin'izany e? Sariaka a! Ambony noho ny ain-janaka izany. Mino aho fa raha ohatra ka mahita an'izany izy na ho hitany iny dia mba misinda ny alahelony. Tsy manam-pidiny koa moa za amin'izany ry Mahefa. Marina e! Izay fantako efa mety atao sisa. Tiako anie ny zanako Mahefa e! Marina e! Za koa tena izay e! Za koa tena misy aza miditra zany fa tsy azo azy ny ataontsika e! Zay, zay, zay. Ao mangina be ny motora zay. Omeo ahy io. Tsara le toaka zoky a. Tena tsy hamely kely mihitsy ve nareo? Tena tsy mahavoa an'io. Fa mbola misy ao? Nareo mbola bobaka. Tsy laniko irery ange ity e. Efa laniko irery ihany ity. Toaka ve dia tsy laniko irery zany. Fa kobo fotsiny e, atsy tory. Hainy tony ihany fa mba manalanala kely e. Dia ahoana? Dia ahoana, tonga dia hitolona tavoahangy sa ampiana vera? Asiako pazy aloha fa tsy. Tsy maninona fa mba ampirevena Mimi kely androany. Zoky a! Mba ameko rano mangatsiaka kely aloha. Mangatsiaka? Mangatsiaka. Jarisy moa nankaiza? Sa mbola ho avy eo? Eh, efa niaraka teo zay teo fa efa lasa izy, fa ohatrany efa lasa. Sérieux? Fa maninona koa? Ohatrany hoe misy zavatra kely nalamina hono any amin'ny tanàna any de de zay fotsiny. Humm! Hafahafa mihitsy, tsy fatao. Calme, calme fa inona Za koa ve dia milay e. Afa kôziko izy e! Rehefa mihaona izay mifankahita. Zay mihitsy. Ary nahoana toy ny esera tsy nilamina iny? Zarasoa ve? Bienko. Metsiny tony zay tantaraiko zavatra, metsiny mihitsy. Leba ange hoa ty e! Kôzy a! Hafanena ihany angaha ny farany? Za nge efa miteny fa sipa tsy milamina iny e! Non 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 non, ny leba zay zavatra irinao fony de tsy maintsy azony hatramin'ny farany. Tsisy sens intsony za. Efa reny ary fandehan'ny raharaha. Zarasoa nge iny e! Ka efa miteny an'itony aho fa leba ange ity e! Tsy maintsy zakako iny, ho hitantsika eo ange e! Tsy hamelako hatramin'ny farany iny. Mbola misy tena marevy lahy ty e. Ahoana? F'ino ty ataon'ny lahy ty e? Manao fika masisitsy. Tsy azoko. Zambody adala lesy e. Elah aloha rasipa tena ela mihitsy nandangolango bandy e. Fa za naninona dia iza no nataoko inona? Bandy be tati-bolana tsy. Zipo sady alah fa tsy reny akanjona kôfboay anaovan'lah reny. Hay ve le resaka nataoko tamin'i Tsiaro? Ary ohatran'ny tsy taitra akory anie lah zany e. Nanazava vao marina fotsiny ary ity e. Fa tsy nitoroka an'lah zany. Fa tsy elah ndray zany nandeha nitantara tany hoe za mpampitahotra an'lah ato. Zay moa no marina ko. Rehefa mifera lasa tsy resaka aminy dia mipetraka. Dia nahazo an'izany occasion zany lah dia miseho milay be mitantara any. Ny tena marina fotsiny ah lesy e. Dia zay. Ka elah rangah ny tena nahatany e. Zao fotsiny rangah no teneniko an'lah ry Tsito ô. Raha mbola te hiaina milamina lah dia mametraha fialana ato amin'ity fianarana ity. Fa raha mbola mifankahita amin'lah foana Tsy hisy zavatra milamina izany ato. Bandy sarim-bavy tsy. Zalasoa! Ty mihitsy izao no tena tedaviko. Otri. F'inona? Ao mba andraso kely moa e. Mbay ianao fa tsy mila miresaka aminao aho. Zalasoa, tena tsapako hoe tena diso aho tamin'ireny retraretra ireny. Teren'ny fitiavana fotsiny ange izaho e. Terem-pitiavana sa filan-dratsy? Olona ratsy saina. Tena mifona moa e. Boye! Aza manao resaky ny mamy eo ianao e. Chérie, tsy mamo izany ange za e. Teren'le fitiavana kely tato anatiko fotsiny e. Ao fa lelafiko hatramin'ny faladianao aho. Mbay ianao, mbay ianao ah. Etsoko vonjeo eo ianao ah. Tsy maninona ary fa ameko anao daholo izay rehetra rehetra tediavinao e. Ataoko inona? Omeko anao hatramin'ny zanakisoan'i Rasendra. Tsy mila aho. Ny reniny ary e. Tsy mila aho ah. Ny rainy ary e. Tsy mila aho. Sa za ihany zany ity zanakisoa? Miala. Sa sa ho sarotsaromana fanambatambazana indray ny toetra ratsy? Tsy ho azonao amin'izany aho Andriamatoa ô. Zalasoa a. Tena tiako nge ho anjy e. Izao no teneniko anao a, raha tena tia anah ianao a, dia tsy izany mihitsy ny ataonao. Any am-ponja ianao androany, any am-ponja ianao mandany ny andro sisa iainanao. Zalasoa, fa tsy mba atao an'izany kosa Tsy mila moa e. miresaka aminao intsony aho, efa izay. Tsara. Tsara. Nanao ahoana ianao izay? Efa tsy maninona intsony aho maman a. Tsara kosa izany ka. Fa mbola malahelo an'ilay collet ihany aho. Ok izany ho any. Marary ange ianao e. Ary aiza papa? Lasa kely any am-piasana vetivety akia izy a. Nga izy tsy hoe congé indray e? Congé izy ka. Filana maika hono ilay zavatra any dia lasa any izy. Dia mody eo izany izy e? Ie, efa ho avy ary izy izay. Nga efa ela ny lasa? Humm, efa elaela ihany. Fa niandry anao ho taitra teo ange izy dia ianao tena mbola resy tory be mihitsy e. Tokony mba mifohazina ihany kosa ry maman. Tsiaro a! Ianao ange mbola vao avy marary e! Tokony mba ho ampy torimaso sy mba maka aina tsara ianao hum! Tamy eo foana papa. Andrasantsika eto izy e. Any efa ho avy izy. Ahoana neny? Midreraka mihitsy ilay ataon'ny zanakao ka. Ialana ny asa ato an-trano, lozana mirenireny eran'ny tanàna fotsiny. Fa angaha tsy hitanao izay nalehany? Na ny voany teo ara tsy hitako akoriko. Zay koa nge mahavoa an-dry zalahy e. Sao dia heveriny fa hotely ary ato an-trano. Dia atoritorizana dia hisakafoanana. Dia avy eo lasa. Hum, tsy haiko izay ao an-dohany ka. Teny an'izany izao dia ohatran'ny hoe diso indray za. Ka sao dia mba nisy antony kosa ary ny andehanany e. Maninona moa izany? Misotro toaka? Za raha mino hoe miaraka any indray izy sy ry Leba matoa tsy ao. Fa tsy ao koa izany Leba? Tsy aoko. Reo ny stock hitanao mikorotana reo mila lamina. Andraso fa andeha dia ho arahako maso ny zavatra rehetra any. Zay. Dia andefaso namana any aho namako ato fa tsy vitako mibatabata irery an'ireo. Eny ary, ok. Ha. Zao moa no ty vao mba mipody ato an-trano. Mba fantatrao ny zavatra miandry ato an-trano ato. Ny asa jerevo zao, tsy hitan'ny masonao zao. Lozanao mandehandeha fotsiny. Mahalala lesy ny tokony atao a. Sady amin'izany fa isan'andro figaha toaka ty. Ka tsy afaka miboaka hely moa zaho? Mila lamina lesy zany fotoana izany a. Mba efa lehilahy lehibe ialahy. Mba fantaro ny tokony atao. Ary aiza koa izao Leba? Leba? Mbola agny izy. Efa nivolagniko ny ankizy takao fô tsy nandeha eh. Ka hay koa fanao foana, avy aminao foana ianarany sitrapony io. I karama anie andeha nanaovako an'iny aty fa tsy andehandeha eran'ny tanàna io e. Aza lah. Raha jiaby amin'ny tragno zany de faute-ko fogna. Ka zay no tokony halalan'lah ny tokony atao. Mba efa olon-dehibe hoa ialahy, fantaro ny zavatra tokony atao. Fa fofo toaka koa. Toaka lava. Maman, nifandom-bera hely foko an'izay takagny e. Fa tsy hoe nisotro zegny. Eka, mahay anao ka. Izy ity zany dia efa isan'andro sa matory tato hatrany ndreo radedavinao? Zay ndreo tanjona anao zany? Za miteny an'lah Jarisa a. Mba fantaro ihany ny toerana misy an'lah eto an-tanàna. Mba mahaiza lesy manaja tena. Mba vidia kaja, vidia boninahitra. Mba jerevo koa le ray aman-dreny. Zany ve de ho tenenin-dava? Ça va ty? Nanao zay? Efa sakafo be mihitsy. Efa sakafo be mihitsy. Voky tsara zany ny zanaka. Zany. Papa. Fa angaha tsy nilezena. Tsy niteny mamanareo anao? An? Efa noteneniko izy fa tsy mino mihitsy fa ianao mihitsy no tiany hiteny azy. Tany am jirikole andria ty. Hum. Jereo. Fa taiza ity ry papa? Tany amle toerana nahavery azy. Iny jereo tsara. Papa mandainga fa tsy izy ity. Iny ara tsisy mivontovonto ohatran'ilay izy akory. Tsiaro a! Iza akia iny a! Fantako tsara ilay voalohany, sady iny ara tsisy pendatif. Tsiaro a. Tsiaro a. Tian'i papa sy maman be tsiaro dia. Tsiaro a. Soloinay vaovao kely ilay izy. Papa sy maman? Merci beaucoup. Tsy nampoiziko. Ok'izay, ok'izay, ok'izay. Mangina zanako, mangina, ok'izay, aza mitomany intsony. Ok'izay tsara. Ianao ange efa olon-dehibe. Ny zaza akia mibetomany ohatran'io a. Any a? Aleo za maman a. Aleo fa hiezaka hiova a. Hiova? Hiova ny zanako. Hanaraka izay teninareo amin'izay aho dia hiezaka hanao matotra koa. Misaotra akia Tsiaro a. Misaotra. Sarika, ndana alaivo ny baiboly, ndana maka baiboly, ndantsika hisaotra an'Andriamanitra. Sitrana ny zanako. Sitrana ny zanako sady niova. Ndana alaivo ny baiboly. Ndana ambony any. Jereo. Ambony étagère ao izy, ilay baiboly izany zanako. Sitrana tsara? Misakafo tsara? Sitrana tsara. Zanaka tena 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 mangery tsara. Mampalahelo. Zay. Hitanao ve? Io. Mipetraka. Eh, ao ary kay. Ao. Tsika ve? Ah. Tsa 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 tsa. Fa nataon'i Leba inona ho an ndry teo? Fa ahoana? Otra. Ndry nge ny anontaniako ko za ndray no ametrahan-dry fanontaniana. Ko tsy azoko le fanontanian'i Neny ko. Ka hitako anie nareo le niresaka tetsy iny e. De jereko ndry ohatran'ny tezitezitra be. Eh ve. Neny ve de vahiny amin'ny fomban-dehilahy e, indrindra fa ohatran-dry Leby ireny. Hum, maninona? Nadalainy fotsiny re za e, de noteneniko izy hipetraka tsara. Oh ry Zarasoa a! Nisy henoko anie ilay resakareo teo iny e! Sipa miseho miraitsy. Ary tena ohatran'ny tsokosoko a. Mihanao fitiavana anazy mihitsy angamba. Sipa miavonavona, seho milay, efa lelafina hatramin'ny faladiana zao mbola miavonavona. A! Lelaka inona? Madama, le saosy voanjo tary io tena tsisy sira mihitsy. F'enao ty moa zany mihevitra anao ho iza mihitsy? Madama koa, lefa madama fa iza ndray e? Leo anao aho, mitenena fotsiny rehefa tsy hiasa intsony. Tsika ary no tena miasa, miasa ange za io so. Inona ny zavatra vitanao amin'izao inona? Ka mba nanalanala sosorana kely fotsiny an, sady mba nanalefadefa kozatra kely. Zao ve tsy efa malemy mihitsy? Madama koa zany tena Ka zao ve tsy hahasorena aminao? Ahoana hoa? Jarisy zay ve zany efa ao sa mbola tsy ao? Roahako ianao a! Tena mifona madama, mifona marina. Ndana mandeha fa marikoriko. Io carte rouge ndray aza zany. Tsy mivazivazy aminao za an! Lasa mandeha! F'inona nefa ny henoneny teo e? Fa maninona nefa raha tenenin-dry hoe zao dia zao ny zavatra nolazainy teo? Zay ny andrasako. Ka. Ka. Ndry ty ve zazakely e? Ka saika naolany aho raha tsy navotan'i Jarisy. Maninona? Izany hoa. Ataoko malala ahy ny androany fa ny zanako no tsy. fampianarana tsy mahay miaina. Neny andraso aloha, andraso aloha. Aa, tsy haiko mandefitra zavatra ohatran'izany rehetra. Mialà ndry ery. Neny, mamay iny. Neny, fako mahalala iny. Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanampo ny hoe entim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanomeza rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Diso lalana ianao Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra Ny lasan'ny rehetra ankamatatra.